Manatitra ny araba tomboky lasy tomboky vavy tonga soa indray atao anatin'izao fotoana ny fampalalambavao izao amin'ity aliny alakamisy fahadimy ny volana septambra taona 2024 ity manasanao mpanajana anjoy ny antsipiriam-bavao hatramin'ny farany makasika ny fanomanana ny fiavian'ny Pape François eto Madagasikara nampatsiahy ny fepetra sy ny lamina rehetra tokony arahina mandritra ny fitsenana ny Papa sy ny fivahinianana eto amintsika ny teo anivon'ny Emonat tamin'ity androany ity araka ny fanazavana dia tsy azo atao ny mametraka fiara eny amin'ny manodidina ny lalana tsara saotra ka hatreny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato tsy maintsy manaraka ny toromarika efa napetraka ihany koa ny rehetra mialoha mandritra sy aoria ny lamesa izay ho tanterahina eny amin'ny site soa mandrakizay ny alahady ho avy izao araka izao tatitra ataon'ny Andro Miaratina sy lanitra randrianjafy izao. Andro iray tsy atongavan'ny Papa Ray Masina François eto Madagasikara efa milama sy mipetrapetraka avokoa ny mahakasika ny fitandronan'ny filaminana mialoha mandritra ary aoriany ny fivanianany. Androany kosa no nanati-trantitra ireo tsara ho fantatra sy ny fandaminana rehetra mahakasika izany Emonat raha mipitso izay fotoana higadonan'ny Papa eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato tsy azo atao ny mametraka fiara eny amin'ny sisin-dalana eny tsara sotra ka hatreny Ivato izany no natao dia mba hisoroana mialoha ireo loza samihafa. Fa tsy hoe fanahinina fotsiny hoe tsy apetraka eto satria zay no mahafinaritra anay tsy tompoko fa resaka fitandronan'ny filaminana io. Fantatsika tsara fa raha fiaranakody arakaray ohatra no misy bomba eny amoron-dalana ka mipetraka eny ka mipoaka amin'ny fotoana izay andalovana eny fantatsika tsara ngambo hoe inona ny loza mety ho ateraka izay ary isoroanan'izay no mahatonga anay manao hoe tsy azo ametrahana fiara mihitsy manamorona ny lalana izay izorana raha ampitso. Eo ihany koa zany hoe mety mba ahafahana misoroka ny lalana tsy ho tampona tanteraka dia ao anatiny daholo zany izay rehetra izay. Mahakasika ny lamesa ny soa mandrakizay kosa manomboka ny sabotsy ariva amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny alahady amin'ny 10 ora maraina ny fampidirana fiara hiantsona eny an-toerana ao aorian'izay dia tsy azo ifamezivezen'ny fiara intsony ao soa mandrakizay raha toka amin'ny 10 ora maraina ny fanombohan'ny lamesa eny an-toerana adiny roa mialoha izay dia efa tsy mahazo mivezivezy ary tokony efa samy mahazo ny toerany avokoa ireo mpizaika rehetra. Ny fiarakodia zany dia ny sabotsy manomboka amin'ny 2 ora tolakandro ka hatramin'ny lahady maraina amin'ny 10 maraina no afaka miditra ao soa mandrakizay. Ao aorinany amin'ny 10 maraina zany dia tsy misy fiara intsony afaka miditra. Ny mpandeha tongotra kosa dia mbola afaka miditra zany hatramin'ny 4 ora maraina. Manomboka eo zany dia tsy misy olona afaka hivezivezy intsony. Io koa zany dia fandaminana ihany koa io avy amin'izareo tompony andraikitry ny katolika avy any Vatican hoe rehefa amin'ny 4 ora maraina alohan'ny lamesa dia tsy misy olona afaka mihetsiketsiky intsony fa efa tokony mipetrapetraka tsara daholo zany ny ao anatin'ny soa mandrakizay. Isoroana ny mety ho fifanosehana ao aorian'ny lamesa indray kosa rehefa miainga ny Papa samonjany eo amin'ny toerany avokoa ny rehetra miandry ny fandaminan'ny tompony andraikitra amin'ny fivoahan'ny tsiraray mandritra izany entanina avokoa isika hanaraka ny lamina. Afaka mitsena ny Pape François avokoa ny olo-pirenena rehetra maniry ny anao izany hoy ny mpitandro ny filaminana fa ny ao anatin'ny seranam-piaramanidina Ivato no tsy azo ny olon-rehetra idirana afa-tsy ireo izay mahazo fahazahoan-dalana manokana ho amin'izany ihany. Tsy azo ny olona atao ihany koa ny manatona hikasika na andray tanana ny Papa tsy maintsy manaraka ny fandaminana sy ny lamina ireo vahoaka izay anao fitsenana ny Papa eny amin'ireo izay lalana rehetra mety alehany ho iatrany ny fanazavany teo anivon'ny mpitandro ny filaminana ny Antsipriany. Tsy mbola ny teny mihitsy izay tapany fitandronan'ny filaminana hoe tsy afaka hitsenan'ny Papa isika mianakavy. Ny zavatra napetraka dia hoe voafetra ny olona afaka hiditra eny amin'ny seranam-piaramanidina. Ary na ny olona mandeha eny aza dia tsy zahay ato anivon'ny fitandronan'ny filaminana no nametra azy fa izareo tompony andraikitry ny katolika no mahafantatra ny olona romeny zareo ny alalana hiditra ao amin'ny fitsenanan'ny Papa eny amin'ny seranam-piaramanidina. Izay no zavatra napetraka. Ny eny amoron-dalana dia azony rehetra atao no mandeha eny. Fa fanentanana no nataonay hoe tsy afaka hanatona akaiky ny Papa izy satria filoham-panjakana izy misy zany ny fepetra ara-pitandronan'ny filaminana izay tsy maintsy mipetraka.
eny tsisy-ndalana izy no mitazana fa zay tsy afaka la tsy mbola nyteny mihitsy hoe tsy afaka hitsenan'ny papa ny olona na hoe aza mitsenan'ny papa tsy mbola niteny an'izany mihitsy ary raha nisy niteny an'izany dia ahitsinay fa tsy niteny mihitsy zay hoe tsy mahazo mitsenan'ny papa ny olona fa afaka mitsena izy fa ny hiditra ny seranam-piaramanidina dia olona voafetra no afaka miditra any. Ia raha misala amin'ireo rahalam-piara-miasa moa izany fitandronan'ny filaminana izany raha ninambara ny teo anivo ny polisy pirenena hatrany dia ny eo anivo ny tafika malagasy sy ny eo anivo ny gendarmerie amin'ny pirenena ny amin'ny fiatohana ny fandriampahalemana mandritra izany fivahinianan'ny papa eto Madagasikara izany ary rehefa voatsinjara avokoa ny andraikitry ny tsirairay ao anatin'izany. Isan'ny andraikitra sahan'ny polisy manokana moa ny fandaminana ny fiara izay hipetraka amin'ny parking ao amin'ny site soa mandrakizay, parking izay manana velarana hatramin'ny 3.3 hektara. Fantatra fa omaly ariva no nigadona natao Maputo Mozambique ny Pape François isan'ny firenena izay anaovany fitsidihana mialohan'ny atongavany eto Madagasikara ho amin'ny andro ny rampitso zoma ariva. Mandritra ity fitsidihana ataon'ny Pape François aty amin'ny firenena misatelo manamorona ny sisiny andrefa ny ranomasimbe indiana ity dia isan'ny fiantanteraka ihany koa ny fandaharam-potoanan'ny Pape François mandritra ny fitsidihana ataony eto Madagasikara izay lava kokoa raha oharina ny amin'ny fitsidihana izay ataony ao Mozambique sy ny fitsidihana mbola ho ataony any amin'ny nosy Maurice na Tsipriany. Toy izao manaraka izao no fandaharam-potoana ofisialy mandritra ny fitsidihana ataon'ny Pape François eto Madagasikara. Raha mpitso zoma fa eniny volana septambra amin'ny 4 sasany ariva no higadona eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny Papa. Hisy ny fitsenana sy ny fiarabana azy ho tarihiny tompon'andraiki-panjakana voakasika eo amin'ny patongavany. Avy hatrany izy dia hiazo ny nonsiature apostolika eny Ivandry. Ny sabotsy fa 7 ny volana septambra amin'ny 7 sasany maraina no hanatanterahany fitsidihana ny filoham-pirenena eny amin'ny lapam-panjakana Iavlo. Amin'ny 10 sasany dia isy ny fionany amin'ny mpitondra fanjakana, ny fiarahamonim-pirenena sy ny diplomaty ao amin'ny cérémonie building. Amin'ny 12 hisy ny fionana sy ny fiaraha-mivavaka amin'ireo religiozy mpitoka monina ao amin'ny Carmela Ampasanimalo. Avy eo dia hamonjy ny fisakafoanana atoandro any amin'ny nonsiature Ivandry ny Pape François. Amin'ny 4 hisy ny fionany amin'ireo évêque ao amin'ny katedraly Andohalo. Hisy ihany koa orin'izay ny fifandraisan-tanana amin'ireo filoham-piangonana eo anivo ny FFKM. Amin'ny 7 dia isy ny fitsidihana ny misy ny fasan'ny olotsambatra Victoire Rasoamanarivo. Amin'ny 9 amin'io andro ny asabotsy io ihany dia hisy ny fiaretan-tory miaraka amin'ireo tanora eny amin'ny site soa mandrakizay izay hanakinana ny fiainan'ireo tanora eo ambany ny fahasoavan'ny Masina Maria. Marina fa adiny ra eo ihany no iarahan'ny tanora amin'ny Pape François mandritra io fotoana io. Ny andro ny alady fa 9 volana septambra amin'ny 10 maraina no hanomboka ny lamesa lehibe eny amin'ny site soa mandrakizay. Amin'ny 3 no anatanterahany fitsidihana eny amin'ny akany fitaizana zazakamoty eny amin'ny Akamasoa, fionana amin'ireo tompon'andraikitra sy fianakaviana ary ireo tanora sy ankizy biazina eny an-toerana. Amin'ny 4 hisy ny vavaka ho an'ireo mpamaky vato sy vavaka ho an'ny mpiasa rehetra manerana izao tontolo izao atao eny amin'ny kariera matazana. Amin'ny 7 kosa no hanatanterahana ny fionana amin'ireo pretra, ny religiozy, ireo olona anaty fiainana voatokana, ireo seminarista izay atao eny amin'ny collège Masindamisely Amparbe. Ny alatsinainy fa 7 volana septambra amin'ny 7 sasany no fiangan'ny Pape François ho an'i Paul Louis Maurice ary ho tafaverina eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato indray ny Pape François any amin'ny Amvalora alina. Ny talata 10 septambra amin'ny 7 maraina no hanatanterahana ny lanonana fanaovam-beloman'ny Pape François eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato. Amin'ny 7 kosa no fotoana voatondro tsy maintsy iangany eto Madagasikara amonjy any Roma. Fananatanteraka etsika fanadiovana faobeny teo anivon'ny commune Ivato androany tamin'ny alalan'ilay fikambanana FAPI etsika tafitra indrindra amin'ny fiomanana ny fandraisana ny Pape François
araka ny toromarika nomeny mpitantana ny tanàna dia noesorina avokoa ireo fako miparitaka sy mivangongo no diovina avokoa ny fatra rehetra manerana ny commune indrindra fa ireo lalana andalovan'ny papa Ivato no vavadin'ny Madagasikara ka manana anjara andraikitra goavana amin'ny fandraisana ny vahiny ho tonga amin'ny fijidiana eto amintsika raha ny nambara ny tompony andraikitra nandritra ity etsika ity nantsipriany asa sy andraikitra ifandrombonana ny fanomanana ny fitsenana ny fiavian'ny Pape François eto Madagasikara nanapirofo izany teo anivon'ny commune Ivato izay vavadin'ny Madagasikara raha eo amin'ny lafiny fitanterana anabakabaka nisy ny hetsika fanadiovana lehibe no tontsaina androany tamin'ny alalan'ny fikambanana fapi no diovina avokoa ny tanàna indrindra fa ny lalana ho lalovan'ny papa mandritra ny fitsidiana ataony eto amintsika ny hetsika ataonay androany za tompoko dia fanadiovana faobe karakarain'ny commune Ivato aéroport amin'izao fahatongavan'ny papa Ray Masina eto amintsika izao zany dia diovina daholo ny tanàna manodidina ny Ivato aéroport dia zahay fikambanana fapi no mandray andraikitra sy mikarakara izany fanadiovana izany. Zay zao ny olona mifametanana amin'ilay fanadiovana dia eo amin'ny 20 isa eo zay amin'ny fanadiovana androany. Ny toerana zany manomboka eto amin'ny fiangonana dia mandeha any amin'ny lalam-baovao dia mandeha any amin'ny cadio. Zay toerana rehetra misy loto zany dia diovina daholo androany. Tsy vao izao fa efa maro ny asa vitan'ny fikambanana niaraka tamin'ny commune izay nifantoka betsaka kokoa tamin'ny asa fampandrosoana ny tanàna. Mbola maro ihany koa ireo vina sy tetikasa ho tanterahana eo anivony izany commune izany raha ny nambara n'ireo mpandrindra ity fikambanana ity. Tena tanjonay zany dia manao asa soa amin'ny alalan'ny fanadiovana ny tanàna. Ankoatra ny fanadiovana ny tanàna ohatr'izao tompoko dia ny fanamboarana lalana dia ny fanomezana rano madio fisotro ny mponina zany no efa nataonay dia mbola misy koa ny ankoatran'izay arakaraky ny zava-misy eto amin'ny commune Ivato. Fa indray melatra eo amin'ny pejiny politika makasika indrindra ny fiatrehana ny fifidianana be ny tanàna sy ny fifidianana ireo izay ho mpanolotsain'ny tanàna hisy ny fiara-miasa eo amin'ny sampana mpanara-maso safidy sy ny fikambanana anja na ny fikambanana pahilalana momba ny raharam-panjakana araka ny nampafantarana araka ny fampafantarana izay nataon'izy ireo androany. Ity fiara-miasa ity dia miompana indrindra amin'ny fampianarana makasika ny fanaovana fitoriana ny momba ireo antota-taratasy tsy maintsy ilaina makasika izany fitoriana izany ary ny dingana samihafa tsy maintsy arahina. Izany moa dia natao mba hialana amin'ny tsy fahafahampon'ny mpitory amin'ireo fitoriana azo raisina fa tsy mitombina. Ny antsipriany Malaza hatramin'izay indrindra nandritra ny famoahana ny voka-pifidianana ofisialy roa no tanterana teto amintsika ny teny hoe azo raisina fa tsy mitombona. Saika tsy nahitam-bokany ireo fitoriana samihafa napetraka makasika ny olana sy ny tsy fanaran-dalàna tamin'ny fanatanterana ny fifidianana. Mariana fa didy tsy azo ivalozana izany voka izany. Amin'ity fifidianana bentanana ity kosa dia tsy misy ny didy tsy azo ivalozana raha ny fanazavana fa afaka manaraka hatrany ny fitoriana ny mpitory. Amin'ny rafi-pitsarana misy ilay antsoina hoe double degré de juridiction. Raha tany amin'ny ACC ohatra ny olona nitory zany amin'ny resaka solombavam-bahoaka sy filoham-pirenena dia tsy misy tsony zany ny zavatra azo atao rehefa mivoaka ny didim-pitsarana ao amin'ny ACC. Ny amin'ny fifidianana communale dia mankany amin'ny tribunal administratif aloha ny mpitory zany. Dia rehefa tsy afa-po any izy dia mangataka mampiakatra any amin'ny filakevim-panjakana. Zavatra dia zavatra manandanja be zany satria nisy mpitsara zany tsara tany amin'ny ambaratonga ambany dia rehefa miakatra izy dia mpitsara hafa ndray mijery mandinika ny atota-taratasy nady rehetra sy ny pirofo hoentin'ny mpitory zany. Dia veritsika fa tokony hisy zavatra mba marina zany mivoaka amin'ny zavatra ohatran'izany indrindra koa hoe ampianaritsika amin'ny alalan'ilay gidy avoaka zany ny mpitory hanaraka n'ilay pitsopitsony amin'ilay paikady rehetrarehetra mba tsy ohatrany hoe mba tsy ho maty akarana zany hoe maty any tenatena eny fitoriana fa mba ho tonga hatramin'ny farany mihitsy zany mba ahafahan'ilay mpitsara mandinika tsara n'ilay pitsopitsona pirofo rehetrarehetra izay hoentiny
mba hahafahantsika mahazo an'izay voka-pifidianana tena hoe mba manaraka ny lalàna sy ny zavatra tokony izy. Ho fisoroana dia ny mialoha ny teny hoe azo raisina fa tsy mitombina kosa. Misy ny fiara-miasa eo amin'ny fitoerana fanaraha-maso safidy sy ny fikambana ny pahalalàna momba ny raram-panjakana na ny anja. Mandritra izany dia molavola bokotory lalana makasika ny fitoriana sy ireo dingana rehetra mpahomby izany izy ireo. Vinavinaina aparitaka amin'ny olom-pirenena tsy ankanavaka mialoha ny fampilezan-kevitra moa ity bokotory lalana ity raha ny fanazavana. Ny droit électoral zany a tena droit azo atsika tena procédure ny tena mibanao anatin'le izy. Zavatra kely pitsopitsiny ohatra ny fotsiny zao hoe misy olona ray zao mitory mety mitombona ny zavatra tantarainy a nefa ny a tsy nametraka carte électorale izy ohatra ao anatin'le fitarainana dia izay fotsiny zany a dia ny mpitsara tsy afaka andeha hitsara nefa voalaza anaty lalàna hoe tonga dia rejeter les requêtes raha ohatra misy an'izao pitsopitsony kely zao tsy ampy dia na dia hitanao ary zany amin'ny hoe mety hitombona ny fitoriana ary tena mety misy zavatra antranga tsy nety tena anivon'le birao-pifidianana nefany a resaka tsy fisiana anarana tsy fisiana carte électorale na tsy fisiana mandataire ohatra ny a dia efa tsy azo raisina le fitarainana napetraky le olona dia izay zany no anampinay a ny observatoire safidy mba hoe izay requête rehetra tonga eo anivon'ny juridiction administrative dia mba tsy hoe resaka zavatra procédure azo nalama izay na azo régularisena zany a no hoe tsy ampitombona an'le fitarainan'le olona fa mba hoe mivoaka zany a ny sincérité du vote zay zany tena tanjonay a amin'ny fanampinany zareo amin'ity fiara-miasa ity. Androany nanatanterana ny fifanovatsy ny fiara-miasa teo amin'ny rotonta. Lafa mavao makasika ny siatry ny toe-karena kosa indray na hitambokatra ny fampiarana ny tetikasa famokarana tantanam-pianakaviana tato anatin'ny 30 taona nampiarana azy hoy ny teo anivony fifata ankonana tantsa misa 3 hetsy avy amin'ny faritra 12 nampiarana ny tetikasa no efa nahazo tombontsoa raha nifantoka tamin'ny fampitomboana ireo mpahazo tombontsoa sy ny fampitomboana ny vokatra no natao tato anatin'ny 30 taona dia famokarana vokatra tsara kalitao sy afaka mifaninana eo anivon'ny tsena iraisam-pirenena no tanjona kendrena ato anatin'ny 30 taona ho avy raha ny fanazavana nomeny mpandrindra ny fikambanana fifata ny antsepriany. Fampiroboroboana ny fambolena sy ny fiompiana tantanam-pianakaviana no sehatra iasany ny fifata faritra 12 no nametrahana ny tetikasa tato anatin'ny 30 taona nisiny ankonana manodidina ny 3 hetsy no efa manana velon-tena ankehitriny no jerena hatreny fotony ny fiarina mifototra amin'ny fambolena sy ny fiompiana isan'izany ny fahamana ny olona ny famatsimbola ny lafy ny fananan-tany sy ny fampiofanana ho an'ireo tantsaha indrindra fa ireo tanora tsy afaka manao ny fianarana intsony mba ho afaka hisihatra amin'ny fandrarana momba ny fambolena sy ny fiompiana. Ilay famokarana tantam-pianakaviana zany dia ilay famokarana taon'ny tantsaha maronisa eto Madagasikara zany hoe ny tantsaha ny fianakaviana no tena mitatana n'ilay famokarana ny fianakaviana no tena maso mandidy ny fianakaviana no tena misehatra amin'izay famarotana izay ilay matianina zany dia hoe tena matianina ilay tantsaha mpamokatra ilay miangeza dia hoe tena miangeza ilay famokarana na ny velaran-tany io na ny qualité io na ny quantité io na ny fitaovana ampiasana io tena zay zany tanjony fifatana hoe tena mba miangeza raha namory velaran-tany manodididina ny 1 hektara ny fianakaviana anankiray dia ilay miangeza dia tokony mba ho 20 hektara na 30 hektara. Fampitombona ny fianakaviana mpahazo tombontsoa ary koa fampitombona ny vokatra vokarin'izy ireo no nobanjinina tao anatin'ny 30 taona lasa ny fahazahoana vokatra tsara kalitao sy afaka mifaninana eo amin'ny siatry ny tsena kosa no tanjona kendrena ato anatin'ny 30 taona manaraka hoy ny talehan'ny fifata. Sahanay no milaza fa mahaleo tena ara-tsakafo mpikambana fifata rehetra fa ato anatin'ny 30 taona manaraka ny tena hoezahanay dia ny resaka famarotana amin'izay fampitomboana vokatra natao teo aloha ary izay indrindra ny nahatonga anay manana teknisianina manokana misahana izay famarotam-bokatra izay tato anatin'ny 3 taona izay ary mbola hitoy izay
satria ny tanjona izay mialehibe izay dia mba hiala amin'ilay famokarana tsotra fa mba tena ho tonga mpandraharaha izany hoe ilay mpamokara tantanam-pianakaviana ho lasa mpandraharaha amin'ny famokarana mihitsy ary tena havelona azy io. Ho tanterahina any Antsirabe amin'ny herinandro avy izao ny fankalazana ny 70 taona ny joroany ny fifata, hisy ny fampiratiana sy ny fifanankalozan-kevitra ary ny fampionana ireo tantsa amin'ireo matianina mandritra io fotoana io ahafahana manatsaratrany ny sehatra ny fambolena sy ny fiompiana tantana am-pianakaviana. Fatafapetraka eo anivon'ny BNGRC indray ny SAP na ny système d'alerte précoce raha toka ny ato ny fampiarana azy teo aloha, famantarana mialoha ny fisian'ny anoanana amin'ny toerana iray sy ny maro hafa mety mifandraika amin'izany no antony nampijoroana ity rafitra iray ity raha ny fampafantarana nataony tompon'andraikitra androany nandritra ny famoahana ny vokatra voalohany mahakasika ny fampiarana ny SAP izay no tontsaina tetsy Anosy. Iany Miaratiana sy Landrarandreanjafy no mitondra ny Antsipriano mahakasika izay. Izy io mitovy amin'ny système d'alerte rehetrarehetra, ohatra hoe manome ny alerte ny météo fa ho ratsy ny andro, ohatra izay koa zany ny SAP système d'alerte précoce mba ahafahana mandray andraikitra rehefa avy eo. Fa saingy ny raha resaka météo tsika dia resaka toetrandro ihany mety tenenina fa ity indray mety secteur maromaro ao anatin'ilay zavatra azo aleritena zany no azo ao anatiny na izany na tsy zany anefany ny tena zava-dehibe indrindra nisian'izy io dia ty resaka fisiny anoanana ahafantarana mialoha zany amina toerana anankiray hoe hisy anoanana ho tonga amin'ny fahatra ohatran'izao na ohatra amin'ny distrika ohatran'izao. Zay aloha zany ny tena tombony. Araka le lazaiko teo tsy vao zao izy io, tsy ho tia vaovao akory izy io fa efa nampiasain'ny BNGRC sy ny mpiara-nokonatoka tamin'ny fotoanandro tany hoany tamin'ny 96 tany le izy dia tapitra le izy tamin'ny 2011. Ny antony natapaka an'le izy tamin'izany fotoana zany dia ny mpamatsy vola sy ny mpiara-nokonatoka amin'ny BNGRC zany partenaire technique et financier no niantoka zato isan-jato ny fampandehanana an'izany SAP zany. Rehefa tapitra le projet dia tapitra koa le zavatra le vokatra azo tamin'le izy dia samy nahatsapa ny rehetrarehetra hoe way tena mankogoavana betsika satria ny volalany nefa tsy nampiasana le SAP hoentina mamaha ny olana zay ny anjady tamin'izany fotoana zany vola tsy toko tsy foroana no tsy fisian'le outil SAP dia nanapa-kevitra ny rehetrarehetra tamin'ny 2015 hoe andao jerena indray mandeha ity dia natao antany ampefy ny réunion technique tamin'izany fotoana zany dia nanapa-kevitra zany zay sorana ny pays namana zareo japonais nanome ny vola hoentina mamerina an'izany outil SAP zany nanomboka tamin'ny 2017 zany izay fotoana zay. Lafomba vao mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana mihabetsaka ny olona mitaraina ny amin'ny fangalarana crédit ataon'ireo pisoloky mampiasa numéro telefôna miasa any ivelan'i Madagasikara. Na izany aza tsy mbola nisy ny fitarainana voarain'ny polisy raha ny fanazavana. Fisolokiana amin'ny endriny hafa efa mahavoa olona maro any ivelany ity tranga ity fa vao aingana no tonga teto Madagasikara raha ny fanazavana hatrany. Tompitiana Sarano mitondra ny Antsipriano mahakasika izay. Fomba fanaondra pisoloky angalarana ny fahana amin'ny findain'ny mpanjifa iray ny fiantsoana azy amina numéro fampiasa any ampitan-dranomasina amin'izao. Raha ny fanazavana nentin'ny polisy misana ny cybercriminalité. Efa betsaka amin'ny malagasy no tratry n'ity fangalarana ity saingy mbola tsy nisy nametraka fitoriana mahakasika izany aloha hatreto. Izy aloha zany amin'ny ankapobeny izay trangan-javatra zay zany trangan-javatra azo lazaina hoe fa elaela ihany nisy fa zany hoe métodesika eto Madagasikara zao izy ngamba vao tena hoe manomboka mahazo vahana. Amin'ny ankapobeny zany ny tanjona ho an'ilay olona manao an'ireny zany dia ny ahafahana maka an'ilay crédit ao anatiny zany hoe na izy mibipy na izy miantso kely fa rehefa miverina miantso zany ny olona anankiray dia matetika manjavona ny crédit ao anatin'ny findainy. Zay trangan-javatra zay moa matetika hoaniny any ivelany zany ny tena hoe efa misy farantsika eto Madagasikara azo lazaina ihany hoe zava-baovao le izy ary amin'ny mahazava-baovao azay zany dia inona fa mety hoe maromaro aloha zany mety efa niaran'le izy fa hatreto aloha zany raha ny eo anivon'ny division cybercriminalité zany dia mbola tsisy ny fitarainana fa ma hoe sampandraraha miandraikitra ny cybercriminalité anay zany dia miezaka foana zay mahara-baovao mba ahafahana miatrika zany zay zavatra mety hitranga.
taotry ny olona mampiasa findaitra hatrity karazam-pisolokina sy fangalarany ity moa ny azahoan'ireo mpanao ratsy ny mombamomba azy angalarana ny volana ny amin'ny banky ihany koa saingy nambaran'ny polisy fa raha eto amintsika mbola tsy ampy ahafantaran'ny mpanao ratsy mpangalatra vola amin'ny mpanjifa iray amin'ny banky izany araka izao fanazavana izao. Matetika aloha zany ngamba raha trangan-javatra zay matetika any amin'ny resaka hoe mail adresse mail satria misy reny ndraindray misy le antsoina hoe fidirana tsokosoko anatin'ny compte mail anankiray ka raha ohatra zany anaty mail anao ohatra misy ny mombamombanao misy ny resaka compte bancaire dia mazava ho zany fa azony atao ny maka an'ireny fa le resaka hoe fiantsoana aloha dia hoe azony daholo ny anina arakaraka le hoe fidirana ao anatin'le izy hoe manana fahafahana miditra ao anaty telefona ve izy nisy mombamombanao ve tao anaty telefona zay ny mety antony fa tsy hoe raha miantso izy ngamba dia hoe tonga dia azony zay zavatra zay mety tsy dia tena mitombona loatra. Dia iny fanadiadina iny ihany koa tongo lasy tongo vavy no mamarana ny fiarahana indray hoan'ny tamin'ity alina ity mankasitraka fianonao izay izy tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany ho amin'ny rahampitso indray ny fotoananao manaraka amin'ny sampany fampalalam-bavao ny tena kosa dia metraka ny veloma mandrapitafy veloma tompoko.